Nandeha aiza loatra lamola vadika igny e? Za tô ato fa mbela an-tragno manokagna. Asa raha nagnino loatra, igny kony tsara fa tany mody haligny be magnano io e. Za ze toko ato fa manjary tsy atokagna kony e. Anao mbola tsy nandry manay? Ato moa misy torimaso na ino moa avy taiza? Tsy haiko anie raha mbola antaninao anakahy zany inona e. Ino ma antaninao anakahy? Ke za kony vadinao e, tsy maintsy magnontany anao. Zao a zavatra ambarako aminao a. Za aiza antanina ze tany omboako. Na za tsy matory ato. Zany tsy idiranao. Ke zao fitaovan-drena hagnontaniana amizegny ko tsy za. Asa sitrapoko. Ke ziko moa fa tsy zaza mitomoagny agnaty tragno ka defa magnantody tana zaho. Ay moa izy tsapanao izy io. Za rangah ty tsy tia tody lamoka azonao zany? Za tsy tia zany olo tsy miteraka tsy ilaiko. Ke avy aminjao manatonga zegny ko tsy avy aminao. Iza moa tompon'ny vatana? Za sa anao? Ana ino na izy ko tsy nalagna nino na natahotro nigadra. Ha! Ana tamin'ireny anie mbola mineur e. Ary ino koa? Ka tokony dinihinao ihany le zava-misy amin'izany hoe inona ny fe voka-dratsin'ity. Naventika zipo ka mbola tsy karoho fogna ato. Eto antsika se milanja ny vokany. Araka ny eritreritranao bôko za hiaraka hilanja vokatry ny izy ity aminao ato. Ke magnano zegny e raha natanà ke tsy maintsy zakena vokany. Za ramatoa ty a, tsy doko tsy mamana vato. Eh zegny tsy haiko e, na de vato na de vy fa ato zaho. Ke ignino anà? Aa, hitanao baka izy. Za aloha sakavy ambarako aminao izy koa hoe vadiagna ela be mandeha antao, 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 tsisy zaza ke. Hum! Ha! Sagnatria ny vava ohatry manambady lalahy fogna tegna ka. Ke ohatry zeky moa navotiny tôtry? Ilagna ny nagnanaovagna izay na tsy tsy nitôtry fa ohatry ze raha nagnino. Ah, zany aloha tsy mila fanazavana lava zany. Na mahita anao ndreo ara fa maka afangaroharo zah mitsy. Ah. Ana io tsy mandoa. Mandoa vake. Manomboka lagniny niany za tsy mandry ambony fandriagnanao io fa amelatra éponge ambany ake. Dignako rano, mamela raha éponge ake. Antegna zalahy fa firy taona zay nivadiagna tato. Teo mba nagnano sary bevoka hely te asa navandy aby igny magnano sary mandoa hely arô. Nefa tsisy raha aby. Tsy raha ho'aho. Io aloha tsy maintsy dinihina akaiky amin'ny dokotera hoe iza no tsy miteraka amintsika roa aty. Eh tsy haiko zegny e, aminao agny feky. Aiza eo baka zany. Zany hoe tsara soa ihany aloha lehilahy tsy mety manala zaza zany ianareo vehivavy zany. Ka izy koa tsy avy amin'ny hevitrinah koa no tsy nalagny. Ah ka iza tadiavinao higadra any? Ha. Ary zany baka za tena manjary voa. Ah za anao mangina andro fa halina. Za manko tena mitomoagny. Ha. Sady za tsy te hihinagna raha nalototsinao aka. Aza mihinagna dikan'izegny na efa voky amin'ny tany omboanah akagny mandria fa zao kony tena tsy hihinagna zegny. Zegny moa fa tsy tsaroanana na nampitambo moletra igny. Ataovy môramôra, ataovy môramôra moletra e. Mira raha ino fa nampitambezana za tamin'ny ray aman-dreniko tagny. Avevo tô tana za ke. Moramora na zany inona? Zany matana fampiova raha. Zany ramatoa ty efa rano raraka amin'ny fotaka. Tsy manjary rahofigny eky. Ary zegny, iareto ato fô nahazoantsika tô. Ka raha tsy adala anao zany dia hiaritra amin'ny atody lamoka akeo. Zavatra tsy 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 hamokatra ke iaretako ao. Asa ino raha namokamokagna anao e? Tovovavy marobe amin'ny tanàna ty. Ke na zegny hagnenjika izy regny. Asa! Mpagnenjika na kony tozoro afara fogna e. Iza iza moa no mpanenjika amintsika roa? Anah ke. Anah fa tsy nagnenjika izy regny boka tsy nahay nipetraka an-tragno fô. Matoa na tsy mipetraka an-tragno dikan'izay anah magnenjika izy regny. Azafady, tsy hoe za manenjika andreo fa zareo magnindry za. Eka nisy vaiavy ndeha hagnindry anah lay moa lehilahy lefaka. Ry njinja re za, izy koa ne za tonga de milefa an-tragno aty bonne heure, tafiditra atao zareo magnaraka za. Ary Hoentiko milefa an-tany hafa malôha. Ampidiro atao boka zavako zare ndeha hagnindry anah zany, tsy anah mandeha miриtiritiky magnindry zareo igny. Tsy mila ampiadivina amin'ny atody lamoka zanak'olona manjary mantsigny. Ana i lehilahy tsisy fagnahy marigny. Zay izy fa tsisy koragna lava aminao za. Ah, ze tanao azo. Halako anah io tsy mety misaraka amin'ny vadinah io. Anah moramora anao. Ke atako manakôry ma hisaraka aminazy? Hisaraka aminazy za dia andeha aminjovy. Andeha aminah ke. Ha! Anao mbola tsy ampy tagno ah! Ary tsy vitan'ny anao tsy ampy tagno fa babanay ne commissaire e, za tadiavina higadra. Na za misahiragna mivôny babanazy aty azafady. Za rahavavy tokagna, io tsy magnino. Zay indrindra vao maika mahasarotiny anazy. Fa aleo malôha milamina tsara be malôha e. Tegna aleo milamina fa tsisy hevitra ka. Ialao agny vadinà tsy miteraky. Ah, aleo aloha dinihina zay. Mbola misy 2 taona zay vao feno taona tsara be anao. Fa mbola tsy mety ka, mbola tsy mety. Za rô lagniny aketo fa hitako mikandrakandra ao anao fa misy polisy miara-miasa amin'ny babanao reo regny. Akeke anampody. Ka izy koa za hitan'ny polisy reo de manakory? Indafo io tsy magnino. Ah, za rô tegna tsy te higadra e, tegna marigna aminazy zany. Za tsy te higadra. Raha na tsy tia za dikan'izany. Non, tsy hoe tsy midika hoe tsy fitiavagna anao. Fa le raha za tegna tsy mety. Hitako le raha tsy mety fa mba tsy dirako amin'ny mamay, aleoko zaho magnan'io heky malôha. Mandeha nampapaka ka na mangala za. Mbola tsy lera baba e. Mbola tsy lera. Ah, fôtony zalahy mitragnony za mabe arô za ve? Azafady. Zay malôha fa za andeha fa tanà raiky io fa tsy mizaha aotôbily magnano faute amin'ny lalagna fa atao fogna masony. Ah, za mipody lagniny eto e. Zay fa amaraina mandalova an-tragno agny. Tsy aka madamo anahy fa magnano bazary amin'io. Ya. Tady aty zavozava iaby kely. Raha hain'ny komisera moa dia ino raha ataony? Ah, izy tsy handefitra moramora aloha. Tsy maintsy higadra za ty. Ary tsy vitan'ny gadra fa tsisy olona voasambotra moramora zany kosa aloha. Tsy maintsy mamaly. Maninona moa raha mpanao pression zanako anio? Raha hitanao an-trano ao misy pistolet ny babanao, alaiza eto aminakahy ty. Ah, aleo mpanaovana mission amizay vao misy attaque de fa mamaly za fa mono ao. Ha! Aleo aloha andeha hody raha bebe fa tsisy hevitra ty. Ah, brigadier. Oui, monsieur le commissaire. Ah, avy atao hely de nahazo. Ya, magnaja anao. Ya. Ah, akory mombamomba taratasy le plainte naterin'ologno igny? Ah, izy efa amin'ny inspecteur akao izy. Ah, ya. Ya. Zay fa mahazo mandeha anao. Ya, magnaja anao. Papa. Ha, ino ma miditry tsy magnankogno tragno to zalahy? Za tsy hihinagna. Ke na tsy hihinagna ke aminà bureau to misy hany? Magnino tsy mody an-tragno igny? Ha? Za boka te nga goûter. Ary anà karaha tsy nandeha nianatra na niany raha nagnino? Zahay naravagna mpampianatra nivory zare, naravagna lôhalôha. Ke rehefa hivory zegny zareo ke aravagna lôdôha nareo, ekôlasy ko tsy mahay zany e. Tsisy hoe ke zay mbola hay aoka hely mbola fô mbola hivory koa zay toy ato. Ke andehanako agny baka magnamanana zany, i raha kôly mandeha agny mizaha zany. Za hinangangandô hely papa. He, tanà raha tanà zay, eo anà rehefa tratran'ny marigny, aholaka an-tany hafa koa koragna. Ary zovy moa lalahy namanao igny e? Papa zany mbô magnontany karaha mitsatotsatoko fô. Ha, efa na tsy nahita moa re igny niaraka. Azovy igny e? Seza moa, tô tsy magnano zany. Eh, na raha mivôny rô mbala hitan'ologno ke sitra akaiky ny nareza la. Rehefa misy raha magnanjany, aleo ambara mankamoramora raha. Ih, tsy zany. Ya, eh, eh. Igny moa raha tsatotsatoko fô moa igny fô tsaho fogna mahamariny raha. Tô e, tô 500 hely tô zay no misy aminahy ato fô. Tsy haiko na mahampy igny na tsy mahampy fô zay no misy tato mbalôha e. Oa, papa 500 edy igny. Ha, ataoko tsy an-tragno fa amy bureau e. Atao tsara misy vola. Voilà. Ah, tahino aby ma vola fontry be ana fa geda be zala. Olo geda edy vao maika maro raha vidigny. Shh, mangataka amy mamanao agny anao miala avy an-tragno tsy mangataka amy mamanao agny. Afa lany baka le nameny mama ke. Tanara tsy fahaizana mitsitsy vola zay. Ah, tsy hay hoe atao ino. Zay fa igny ataovy mahampy e. Ary volagno mamanany ihany fa mety tsy mody zany ihany satria ao misy karazagna affaire zay amboarinay zay ato. Ya. Ya, zay fa endre tsara e. Mora angatory mora be tô tsy mety misokatra tô kato. Ino moa izy io aka? Araka ny eritreritranao moa ino raha agnatin'izy io ao? Izy koa haiky boka tsy nagnontaniako anah. Matoa za magnontany dikan'izegny tsy haiky. Hein, mila valiny ianao? An? Iao za. Ha, tsotra kely raha agnatin'io ramatoa tia. Anao koa magnadala zaho, manelingeliny fiainagnanahy, aboakako raha io akao amonoako anah. Hum, ha! Ino moa raha ka? He, zaho a, eto tsisy mifandrebireby mihitsy. Azao moa hainah fa mandrebireby anah koa tsy avy amin'ny herifahagnanah. Anao tsy miteraka io koa. Misy olo tia anao ma eke? Eh, za tegna, za fa tofoka, leo. Anah moa marary, tokony taratasy za avy tamin'ny dokotera ka hitanah izy za miteraka ara-dalàgna. Aiza koa taratasy zany? Izy, zavanah za tsy miteraka zegny. Ah. Akôry? Tera zany kosa rangahy mba miangatra. Ty misy aferafera tsy mazava ty. Eh, tsisy affaire zegny fa raha marigny izy. Dia zôvy tsy miteraka amina za ma? Eh, tsy haiko e. He, tsy marigny. Tô tsary narary tô tamin'ny fatanoragna tagny. Anao edy no tokony tsy miteraka amin'ny fotoagna io. Anao zay ka fa tsy trano marigny magnano eo. Môramôra anao, môramôra anao zao. Za koa tsy mandeha mafy e. He, ary za aiza amenao teny mahitsy magnano tsy poaky tefaka io. Sa ilainao aboakako raha agnaty armoire io koa? Ino moa raha kao za aminao? Ndaso amoahako azy zavanao anazy. Hitanao izy ty? Raha sarom-basin'ny zaza madinika i raha ta ino e? Raha horohorana zaka. Aa, hitanao fiasan'ity afaka fotoana fohy. Kine ampiasako izy ty, ataoko amin'ny fotoana zay farany zay meky iasany de hitanao asana sarobasy izy ty, asana tegna izy oa. Eh, ozy magnano magnorohoro olo zany moa dahalo mitovy anay. Hein, ary hitanao dahalo zao de manambady dahalo zany ianao raha azoko tsara. Sady zao izy e, andeha amin'ny dokotera any za aloha, na za aloha tsy andeha amin'ny dokotera marina satria efa maro volako lany zay. Satria matetika atsika mandeha any, tsisy vokany, hoe mandeha teraka ila zaza, tsisy raha. Tanapoka le nalaiko zay tsisy raha izy e. He, ese e, fa eo aloha mbola ho hitantsika anie ny marina e. Fa rehefa tena vao marina fa anao mihitsy tsy miteraka, de efa horogno entagna anao mandeha any amin'ny dadinao agny. Eh, tsisy miala eto zegny. Tsika avy ataovy agnaty loha helinay. Azovy andeha hikotrika atody lamoka ato. Eh, tsy haiko e, henazy namoaka inona izy nangalana izy. Ehe, jereva anao tsara ny anampidirako tovovavy mahafinaritra ato. Vao miala kely ny varavarana iny de efa edre. Ha, ataoko gaga mihitsy dadinao. Za magnambara ana tsara be. Ho entôtô abaka za fa tovovavinazy zegny. Koa tsy tia mpavôdy magnaboaka izy vavahadin'ny lakoro ke. Ary mboa nenahy efa tsôfiny koa mahazo anao mitsingidingidigny magnaraka izy zegny. Anao zany manofy mitarimy zaza. Aiza magnonofy za tsy zaza. Mazava aminà? Tsisy nofy zegny ambarako anazy zegny agnoarony kebaka zavana izy. Eo ake hitagnana hitilontilogno magnany. Fa zao e, valio ty fanontaniako ty. Mba ino raha ilaigny anao an-tragno ato? Tsy zaza, tsy ino, tsisy e, tsisy. Raha andoko hanigny io mba hefako ramatoa tia. Karaha ilany zay na tsara na hay zaza zaza zegny. Zaza zegny moa izy teraka avy. Ah, za aiza elingelenina? Ah, firy koa loha be nao. Za tsara vorogno. Matetitifirina mazy tragno jiaby tô. Maman'i Liliane. Oh. Ah, avy ako ne anao azafady, misy raha anontaniako anao fa misy raha tsy azoko honogno agnatin'ny tragno toy akato. Raha misy ino, ino ma raha tsy azonao honogno agnatin'ny tragno ty ato e? Tsary hitanao, saky misy basy miaraka amin'ny raha maromaro agnatiny. Nipetraka tambony étagère teto zany teo. Zegny vadiko tsy azoko honogno e. Za tsy ary nahita zegny. Are Liliane aiza? Asa ambadika egny izy e. Ndako nizy antsôva azafady. Ha, aza hitako nalain'ny zaza igny na tany aiza ndraiky. Oa Liliane, Liliane! Ô! Avy aidy maman? Ya. I papanao zegny tadiavin'ny papanao kony e. Ino eky zany an? Eh tsy haiko e mandiha anagny fa. Ary ela zareo igny tsy tavy, raha loso aiza loatra. Papa! Ah, malaky etoana, malakilaky. Mipitraha, valia fagnontaniako tô. Natanao aiza saky misy pistolet miaraka amin'ny cartouche araiky teto ambony latabatra teto tambony bahut teo. Hum, zany rô tsy hitako e. Kay azovy zaza mpangodan-draha akato ko tsery. Ataoko ino moa zany papa, za tsary migodagodagna sakisakinareo edy e. Ke zima mba ataon'ino raha misy basy zegny aminao, anao masiakatsiaky io e. Ah, tsara haiky baka rô. Regny mahazo mitsapatsapaka tsy hainao raha tsapatsapahagna an-tragno ato. Mahazo raha tsy tsapitsapahagna eky baka. Zegny baka raha tsisy asany aminazy ke hataon'ino za. Zegny raha mba mahagaga zaho e, basy zegny izy karaha tsy mahay mitana basy ke eo hoe basinao very. Za anie magnontany e, natanao aiza ho za? Zany tsy hitako zitsy e reny borne moaligny igny entiniareo Rabenareo e mpiara-miasa aminareo. Za de zavalimbalogny fagnahinahy e. Anareo efa mpangodan-draha akato. Anao mitefaka. Ae, anao boka de dia masiaka loatra. Magnontany raha tsy haiko atao am-pilaminagna fa tsy tonga de efa masiasiaka e. Eh mandeha zahoanao valiny mahafapo amizegny. Siaka ndraiky raha ataonao azy. Ary ery mampirin-tragno moa tsy ary nahita zany? Zegny tsy tanay, zay ako nahita zegny ke mbala hampijelana amy raha zegny. Tsy misy raha amboamboarinareo ambadibadika agny ery ro mianaka ty fa tsy haiko. Eh tsisy zegny. Fa raha haiko aminao, za zay aza asiasiahagna amy raha zegny. Ary anareo no moaly nisotro toaka be tato igny, mba nitonia namanao regny. Io kony maharatsy tragno diradiran'ologno tsy hay isan-karazany io e. Humm, mety marigny koa raha koragnin'i madame zany. Misy raha very ndraiky zahay ndraiky hodikodinonao an-tragno ato. Ya, ambilay maloha hagnontaniako zareo e. Tsaha fogna mbô anazondre raha io. Fa za lasa karaha magnadignadary ato fogna, ale aloha alay onogno zay. Eh zegny edy kony mety fa tiaka io karaha fa nampony tsy tiako ndraiky eh. Zany ndraiky mbô zahavo fogna na de zany na tsy zany eh, tsakatsakaraho. Fa za koa k'ilay maharegny aminà Liliane hoe anao nangala raha zany, miaro aminahy anao. Zany tsy zaho za. Aô, ho hitantsika eo zany fa gadrako amin'ny tragnon'ny zamanao arô io fa io anie tsisy ankizanazanaka zany raha ty e, zay meloko de zay. Ary ino moa raha itsangananao marina za akeo? Ino fahitana aza mitsangana eto? Ah, misy olo anao manahiragna na mahita azy. Ary tsy vitan'ny mampanahiragna fa mamparikoriko e! Zay angamba azoko ilazagna azy. Ke ino moa raha mamparikoriko aminazy na aminakazy eto? Ah, zany angamba mbola tsy mazava aminao foana. Ampiry ampody aminao ma zany? Ity tokantranontsika ty efa mihozokozona. Mihozongozona andeha aiza? Efa hiravagna. Na za miala ato, na anao miala ato. Ary anah io moa dede tegna tsy tia zaho marigny. Ampodiko aminao fantoniagna. Ary anah io mba tia za ndraiky anah io. Matoa za mibidoko akady dikan'izegny fa fitiavagna anao e. Ah, tsara zay valinteny zay. Raha tia za tsara be anao, tô siligoa avy nitsakotsakoko tô an. Ty, ampidiro am-bavanao agny. Ala mô lefaka, za tsy tia nagnio e. Dikan'izany, tsy fitiavanao anakahy zany. Anao koa tia za ke, inona tsy hinananao siligôma avy nohaniko? Za boka tsy tia hinagna siligôma e. Pedri, anao tody lamoka tokony mba hitambitamby ndraiky, magnano sarosaroton-draha mampiangotro. Anah kony nampagnano antody namokagna azy io e, sy de tsy hainah fô. Adala maty ty. Anao oa tsisy fagnahy, zao ampinanana raha agnaty vavanah. Ka olona mifanoroka moa aminao tsy mifampinagna ranily. Za koa fa tsy hinagna raha matsatsotsatso be mena zahy. Ary tsy vitan'izy efa matsatso fa afa firy lera izay tagnaty vavanah ta. Tay nifina jiaby fa kaotra. Nga tay nifiko nga mahafaty? Tsy mahafaty fa za tsy tia hinagna siligôma ho za aminah ty maregny. Dikan'izany ianao tsy tia anakahy anao zany. Olona mifankatia zany mifampinana ny manta sy ny masaka. Dikan'izegny anah siligôma. Ha! Zany moa midika siligôma? Tsy voatery siligôma ihany anefa porofom-pitiavana zany. Hoano io siligôma avy nohaniko io izy koa anao tia za marigny ho za. Ke zovy moa tana forcé-o amizagny? Dikan'izany ianao tsy tia, eto koa tsisy forcé koa, za nga forcé-nao koa fitia anao ato. Ary indra dia naviako tsy mandeha aminareo. Eo anao sy ny tragnonao izy koa zany tadiavinao. Andabaka. Atody lamoka kely ohatran'izy misary adala io. Na zanaka amin'izany tsisy. Efa andeha ho 7 taona foana nivadiana tato, tsy ary nisy zanaka akory ato. Anah matsinitsigny aza mikapokapoka ake. Nagnano sary bevoka izy teo nefa tsy bevoka fa mangaroharo amin'ny lakile igny. Mbola mitovy fogna. Nts. Mbola tsy ampy amin'ny 80 fogna zay ty. Olo mianatra cours mbola tsy rava zeo. Ha! Ha! Alao dignasana amin'ny poteau eto foana fa ay tsy ravandro igny, igny tsy maintsy za fogna manatitra an'iny mody. Ay moa tsy hodiny igny ay a. Ha! Ô tovolahy. Ahoana sefo? Ino moa ataonao akeo? Ah, za tsy de misy zavatra ataoko loatra ka. Tsy hainà fô misy couvre-feu amin'ny tanàgna tô, ke na misy karatra anà zeo. Ah, tena adinoko karatrako sefo a. Ino marigny moa raha ataonà ake malôha? Ambara za hely malôha. Ah, za io misy ôlo andrasako zay sefo fa ya za andeha za sefo fa amin'ny manaraka koa e. Za andro raiky aminà fô anao niany ho andre amin'ny tragnon'ny zamanà kao. Ndako baka anà rô a. Ya. Ah, manelingelina koa e. Izy koa rava zo Liliane igny aiza tokony ahitany anakahy. Ah! Aleo hifify ambadika rimbany karany reto ato maloha zany. Ato mangala ondra hely. Hitako fa misy mpianatra mibôgnobôgno avy agny mipody ndraiky amin'ny place eroa za. Asa mbola nody marigny edy ngiahy igny mbola raha kely tany mboany izy igny. Ah, tsy mbala izy igny f'if ngiahy ratsy ngiahy tô. Ô tovolahy. Ahoana sefo? Mbala anah koa rô. Anao niany rô hisamborika anao io e. Anao io tegna olo ratsy anao io. Anao mbo misy karatra tsara be anao io. Ah, le karatra an-tragno agny sefo fa zay tegna misy olo andrasako tegna azafady aminao sefo e. Ary ino moa antony fifianao amin'ny voditragnon'olo akato rô? An? Ke za baka nitoravanao ne za tamin'ny poteau tarô igny e. De aleoko za aketo za eto za mandigny azy. Ato baka anah hagnano hamorogno tetiky ratsinah baka anao amin'ny voditragnon'olo akato. Eh, tsy magnano zany ndraiky. Ary anah boaha mazava gny anah ko andigny olo zany rô ko zara mififify amin'ny voditragnon'olo ato. Ary anah boaha aketo mariny zah aketo agny eto. Ya, voaray sefo, voaray. Mba malakilaky baka rô oa. Ya. Anah karaha maivivy andia fôta aketo. Agny mba plan zala sefo toy e. Ary tsy maintsy hainy baka vaiavy fa zanaka sefonjare. Ah, eto, eto, eto. Ya. Ah, ary tegna efa mibogno zare. Ary izy igny avy igny maty za Zagnahary e, ataoko sary tsy hay toy agny agny. Chéri, chéri. Ma, ehe, anao ma chéri avy taiza azafady e, anao tsy haiky. Ma hanala baraka za to. Ah, tsy nama tsovin'ologno ireo. Ah, io tsy haiko sefo, io tsy haiko. Ah, ya, ingako areo e, tegna veloma. Ha, misy raha tsy mazavazava raha to. Ho a Liliana. Oh. Avy eo tody ana. Ino eky? Zovina moa ngiahy. Zigny tsisy ino. Zigny temporako raha agny hologno zay. He, ha, ya hita eny marigny. Ary iny koa hitan'ny papanao manakory ana. I tsisy zany. Tsisy zany. Ya, ndao mody, ndao. Ayayayayay, ah, tsy maintsy falagnako agny tsaiky igny fa manjary fa matra be nataoko teo igny. He, mba tsy hainy malomaly maloha. Ah, aleo tsy maintsy falagnako agny izy. Matiky izy niany. Za natany sary tsy hay ndraiky tarô igny. Atô, ana avy atô oa. Atô. Afagny mona. Ah, hitanà polisy igny. Ha. I tsy magnino. Ah, nampigadra za nahoana elemany babanao igny. Ha, nampiditra andro za nao. Ha. Hitanao na za saky sambory za tao. Nagnino moa za natana sary tsy hay? Ah, igny anie fialagna regny fa tsy hay manao tsy haiko raha anao moramora anao fa tsy. Ary izy te tsy nenagna inoino aby sarotiny. Ah, alô magnan'igny malôha fa za tsy te hikôtro e, tegna azafady aminà. Hena chéri, tsy karaka papako ny raha igny e. Ino? Basy. Ah, ke nafoasanao? Ehe, izy fitendriky baka nilamilamy igny fô. Ah, aiza foasa fa izy koa zare hisambotro za. Magnano la guerre mbola za tsy magniky voasambotro moramora zany. Ah, misaorako anao fa tegna misy bala raha igny agny. Natany hoe papa hoe re olo namany re fô nahadihadiny. Ah. Za ndraiky fa tsy voatefaka e. Ah, io tsy saika na za zanaka toka io ke vagnom-poantefaka be ka. Tsy nikehiny mama. Ah, tanà zany. Fa zao, vao magnenjikenjiky za polisy reo tegna miala tsiny aminao Liliana fa tsy firy ke. Tandremo papako tifirinao. He, za e ndraiky baka tsisy olo hamono rafozako zany ndraiky fa. Doranga amin-Jagnahary mba tsisy fifandonana aminjareo, zay maloha. Fa zao, nagnano sary tsy azabaka papango antitry be an-tragno anahy akao igny. Madame Namo zany? Ya, nomeko siligoma hely zay. Za tsy nagnio, membre ny livo, wa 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 wa. Nefa izy amin'io tsy tsara hely aby. Ary izany rô tsy tia ho anao e. Ha, io tsy maintsy aboako, olo tsy miteraka izy hitarimy an'io agnatin'ny 10 taona ao. Ha, mandany hanina fotsiny anie zany. Za koa mihina zany rô hoaniko e, satria anah tiako. Ha, zany bôko tokony zany, ino raha mahagaga anaka aminazy e? Izy milaza tia zany efa siligaoma aby hoaniko tsy hoaniny. Ha, soa ihany aloha za tsy nihinana siligaoma mba tsy hinananao azy amizao e. Bon, anareo fa tonga anao fa za ndeha mipody e. Ia. Sao de magnaraka polisy laigny za maty eto. Ana ino moa basinahiko alafo tsaboana antsika tegna. Itsaboana tena iza moa no marary? Antsika roa. Hey, sagnatria ny vavanao. Anao marary amin'ny tany boaka amin'ny ray aman-dreninao any ke za tadiavinao hitsabo tena salama. Hena nagnantô za nitiavana za tamin'ny ray aman-dreniko tagny. Basiko tsy avidiko mazava aminao. Anà ma nividianako an'ity. Nividianana azy io. Ana izy ambo ndraiky lasa mpangalatra ke na io moa. Zany tsy rarahanao na mpangalatra, na mpamaky trano, na mpagnano ino. Isaora Zagnahary raha misy haniny hohanigny ianao ato. Ary anà koa hitan'ny polisy reo. Anà ndraiky didorna ndraiky basy. Hendre ty andre moa izy. Zany tsy idiranao hoa. Ah, za koa ndraiky tsy midriky amin'izay fa anà koa voasambotry ndraiky agny. Za manko tena hagnavotra anà moa. Na dia za agnaty tragno ka tsy fatana raha magnatô zao hagnavotra anao akagny. Mba ino ma fanavotana tokony andrasako aminao? Na tenanao ara za tsy avotra anao. Ah! Avoto aloha ny tenanao, zay vao manavotra olo hafa. Fa tsy eo anao na haigninao tsy avotra anao. Ataovy hevitra zay hiterahanao malôha. Ah, ataovy zegny ary za. Mbola ho hitanay eo izy. Aleo mampiono tena aloha e. Ampionoy ny fagnahanao jiaby, vata-tegnanao, zay vao miteniteny zaho. Anah koa nisy fagnahy boka anah tsy nagnania. Ary anah zay voa avy, andeha aiza koa moa anah io? Hein, angala basy ty foana dia koa dia andeha pody za io. Mazava aminah? Aboa hely edy zavako avy sarigna basinah io. Zany ma laborosy anao. Iza anie io e? Io va intano izy koa zany ma raha tianao. Intano. Za mihidy kiraroko ty. Ary zegny karaha mavebeta. Eh eh, aiza todika aminah ty vavany io? Ha, tonga de efa mitifitra anie io. Ah, ento ty. Ha, sady amo. Zegny karaha fa mavo. Ah, ty tsy kidikidy ty. Ary ino raha agnanaovana kidikidy io aminakahy? Tô tsara ary ndraiky natodika io taminao vavany ty. Ah, mbola igny fogna e, na fa mavonjy koa polisy hitifitry na fa tsy toragna ake. Ah, raha polisy baka misy, za koa ne mba misy e. Mifampifanatodika vavany amin'io zay de zay zay i rapidité. Mbola ho tojo raha na ndraiky zy ataovy fogna. Zay, zay fa za io tsy ho andry ato, maraindray koa mifankahita. Ary na io moa andeha aiza? Za aiza manontanintany zany hoa. Maraindraigny anao mahita vokany ty diako ty. Ah, za ko niato fogna e, tsy handeha aiza. Zay, gadrao tragnonao. Mama. Misy ino ma izy io? Za io mama tegna karaha mararirary sekan'olo amintsika akato ndraiky karaha fa tsy haiko volagnan-draha. Aretigny ino ma izy hampasiaka ôlogno zegny? Volagna fa tsy magnino, zaho mamanao, volagno. Aza ndre mama mararirary e. Marary ino za? Tandremo de mba rapapa e. Papanao aloha am-pianakaviagna amy tragno kay misy raha karaha zegny tsy ambara azy. Oa mama zany edy raha tsy agnambarako izany enao e. Ah, volagna basy izy koa zakako, tsy volagniko aminazy fa izy koa tsy zakako, tsy maintsy aminazy fô niafaragnany e. Oa zahi mama bikibo e. Ino? Bikibo. Maty za Zagnahary e. Eh, za zanako tsy mahavaha zegny fa zegny tsy maintsy volagniny amy papanao e. Ah, fa zany edy mama raha tsy nambarako zegny te mbala ambaranà fô. Ke za boka tsy mahavaha olagna zegny koa tsy aminazy. Maty za mama e. Aza ambara. Anao tsy maty zegny fa fitôkagna i, i tsy magnino fa tsy maintsy volagniny aminazy fô raha zegny. Ah, zay izy madame fa ah, nagnino ma anao tsy nandeha nianatra Liliane? Za i papa mararirary eh. Ah, eo zany resy mamanà fa za ndeha madamo eh. Eh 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 eh, mimpodiana ke, mimpodiana malaky. Raha nagnino ma za raha nahimpody rô? Eh, zegny ato marambarana aretiretigny moramora karaha igny fô. Ah, magnino ma izy koa raha indesinareo l'hôpitaly agny zalahy? Ke zy ma indesigny à l'hôpitaly ke tsy ambaranao, tsy ambaranao ankendriky raha zegny. Zany koa mbô vavahinare zalahy mbô vahao abadibadika agny fa za meky kony eh. Tsy voavahako matoa za minenagna aminao zegny. Eh. Ya, koragno are. Io nihinao antony ao izy io. Ah, ino zany raha marary aminahy io ao eh? Raha tsy voasitragna be zany agny. Hum, ambarà mamy eh. Ah, mba ataovinareo malakilaky zalahy raha zany e. Ehe, izy koa fa tsy hivolagna, io bikibo e nihinao io. Ha! Aza taitra fa tody tsy misy fa ny atao ihany ny miverina. Ino ma tsy taitra amizany? Ino e zanako e? Karaha io koa nanaovanao za tegny e. Ke tsika ne olo mifanambady e, nagnino ma anao tsy ho bikibo? Tamy za mbola mpianatra igny ke, tsaroanao tsara ndraiky zigny. Ka izy anie zeo fa nanana fa nalaiko vady e. Fa io tsy avelako io na de zany ndraiky e. Tsy avelanao hagnino, tandremo mikasi-tagnana zanako. Ah zany tsy hikasi-tagnana zanakao e. Fa ninazy raha tadiavigny. Fa le olo nahavita io tsy maintsy zahavagna hoe azovy. Hizahavagna atao ino? Higadragna? Mila miresaka aminakahy. Koa higadragna za sakafo tsy magneky. Tavandrainao baban-janaka zanako ndy higadra, tsy marigny aminakahy boka zegny. Ah zany hoe tsy mivôlagna aminahy higadragna le ologno e. Fa mba mila haiko hoe olo nahavita raha zany. Izy koa ôhatran-draha olo fa manambady, ino edy hevitrinao amy raha? Ah, eo atsika mahay mikoragna zany fa zay mbala zavatra tsy hay. Zany raha ambarako anah Liliane, za mbala andiasa fa mila ampaviagna tô ologno zany. Mazava? Ya. Ary ino ma raha mampitohy anah amizany? Ninah raha ilaigny ka le eo anah mitomagny eo. Eh, Mangina eo. Moramora e. Tampagnanaovagna azy tegna milaza fa mahafinaritra, eo aminjay magnano mitomtomagny miala mariny za eo rehefa tomoagny. Ziboka tsy kiniako. Anare mantsinitsigny koa. Sentiment zanakà io hafahafa, tany mitaralila lela mamy. Sentiment nino, fahatanoragna tsy maintsy magnanifo. Hay, io aloha araiky nareo sy zanakà io no tena marina. Eh, ny nataonao foko nivolagniko zegny e. Fa raha ambarako anareo farany, mila haiko ngiahy zany ary mila takako eto ampidiro atô izy. Mazava, Liliane? Ya. Ao zay fa andeha za. Mama tandremo izy gadragny e. Matokisa zanako fa za mahay mikoragna amy papanao io. Eh ma vavy tokagna hely ohatry anao ke za felon-tegna koa tsy ho tiagna. Izy tsy maintsy mandefitry fô izy amy raha zegny. Zany edy. Ary izy moa zanako lehilahy manankôry ma izy io. Agny lalahy fa manambady ze. Oe! Ah, zegny tsy vita mora. Olo fa manambady na bikiboana zay. Vadiny kony mama tsy miterake. Tsy miteraka fa na miteraka zaza tany anie tsy tiako aminazy io e. Eh tsy haiko zegny zanako e fa za tsy magneky mora amizegny. Za ndraiky tsy hagnagadra azy fa izy mila tonga aminay eto. Na ze mama loha raiky amy papa. Zahay tsy loha raiky fa fitsinjovagna ny hoavinao ny volagnako zegny e. Ambaranao raha falaigna. Zay misy problème e. Misy problème? Raha problème manakôry? Tsy zany boka zy moa za ndesin'ny mamako ta l'hôpitaly igny avy teo igny zay nipody avy tagny raha novolagnin'ny dokotera misy zaza zany agnaty kibo. Eh maty eky zaza lahy eh! K'efa hain'ny babanao zany raha io? Igny afo nambaranay ho azy igny. Ah, sakafo sarizeko basy anah. Ah! Lay miteny famono aketo fogna fa hehe azafady za tegna tsy magneky zany. I tsy magnino ozy izy pa ozy izy papako ta nagnano zany, izy raha mandeha atô ozy izy igny, mandiana raha mandeha tô lala mandeha an-tragnontsika tô ozy izy nagnano zany. Hafiriagna io? Amaregny. Ah! Mbô ny mamako nenagna zany. I tsy magnino ozy izy moa mila miaro koragna aminay fô lalahy zany ozy izy. Ah ah hay! Na de zany. Ah! Za tsy avy any ka tsy hay navela mpandrika zany agny. Tsy hay na nafitaka zany avy agny amizay za tonga de efa ah oh! Antsainina direct agny amy trano zama be ary. Ah! Anà tsy avy edy vao maika mankasaro-draha. Ka zao anie Liliane e, za avy agny ary commissaire hitako izy fa tsy mitsitsy mihitsy ary tsy miblagy. Indrindra ka zanany la tena mba haiko reo tsy handefitra e, ary tsy handefitra hely aby izy. Ah, zao anaovantsika anazy e. Ah, mbola tsy nisy fahatongavako agny. Zay zavatra azoko ambara aminao. Ary mbô ka mpanjôvy mambaravaragnanay akato fa samy misy vahiny aminay ao e. Ary mbô tsy regniregny keky ahatongavan'izany e. Andraso hazavako hely e. Ha! Ary mpianatra avy aiza moa tsy mahita tragnon'ny babany tô ato? Ha! Fa maninona moa anao tsy mahalala fomba be magnanjany ty papango be antitra ty? Azovy moa i Dede? Azafy se koa tazany? Io le atody lamoka ato tsy mety fô io. Nana tsy miteraka. Zay mihitsy ka. Zaza eto fa kibonazy edy igny. Ha! Kibokibonao avy akagny ndeso mipody amin'ny tany nazahoanareo azy igny fa mahita zaha nareo igny. Eh! Za hely mitovy anahy hiatra malivaly za. Eh! Ataoko azy. Asa tany tragno tany fifahananareo avy akagny ataovy ivelan'ny tany nazahoanareo azy. Afaka mahazo nareo igny. Ah, anao magnino zany anie porofo fa za no miteraka, anao tsy miteraka. Mazava aminao. Azony fa mafabe fa Ndana Liliana mivoaka, ndana mandeha. Azafy za, azafy. Agnino mana te agnino, ha? Avy amin'ny Ndana, ndana, ndana. Mandeha mandeha mody. Ya, zay. I mandalo agny zay rehefa malalaka regny na. Ya. Ataoko aminà lasiteny koa. Agnino ataonao aminà amin'iny? Vango fitefaka anao. Apaokako amin'ity aloha benao. Afaky basibasiny miborony be io koa. Basim-borona tsara bôka. Apaokako amin'ity loha be io. Ya, basim-borona tsara izy avy eo. Asa vorona anao avy eo. Apoabaka. He! Za mbola tsy te higadra amin'ny famonoagna ôlogno. Ambelako misy olo manandrana mamono za zay vao livreko am tô. Ana io mbarako commissaire lasiteny. Laiza hagnamboatry fandehagny. Tsy rarako. Ah, ho tanà izy. Ananga maitra. Tegna maitra na mianatra magnano vahivy na jiaby akagny ndesindesina agnaty tragno. Tsy raranao zany. Zany ny atao rehefa tsy mamokatra ny le ato an-trano. Ana io koa boka izy nafy nagnino izy nampilifena. Niasaky ny tapahako aron-dilagna be igny ihany. Ka araka ny eritreritranao, anay efa mandamôka anke, zanak'olo tsy mandamôkagna hiaraka hôsôsy aminao ake, mantsigny mitovy aminao. Ka aza andesigny agny tragnoko olo tsy mamôkagna mitovy za zegny. Ke tadiavinao andeha aiza zahay? Andeso amy tragnonareo e. Mahagaga izany ka. Anao moa mila tefaka. Ha! Anao ry atika anao. Ke indreo mafitokitokikena amizay. Hintsy! Anao tokony andeha ndray karaha manadala olo. Ha! Anao no tokony miala ato satria za tsy matarimy olona tsy mamokatra. Io mitarimy zaka tsisy vokatra zany. Ha! Anao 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 manasaky za tsara be nao ha? Hitanao ty? Heriko. Heriko! Za tsy nefa ny fagnanahiko ne. Aterika amin'ny mamanao aloha anao fa raha ohatra ka tsy mety midoko agny anao fa mandeha ty igny za zay vao masaky mikasi-tanagna anao. Mila ndraiky. He, anà aloha be anà io tifirika e. Za kony ka zagno aza horohorona. Mandiana anao, mandiana anao, mandeha mitory any amin'ny toerana itorianao agny. Ah, ho hitanà tsara be ny sazôvy mafimafy aminareo ndraiky commissaire anà ko mbola tsy vita formation nao e. Za fa misy basy, mazava aminao. Na hampiasa zy tsy hainao e, eh mitilitily ty hinday zy fô. Ho anao. Anà hitifitry ny hazo vatagna anao e. Hitantsika eo. Ah. Fa alohan'ny za voatifitra ndreo tsy maintsy misy azoko amindreo. Azôvy ohazinà na tsisy formation hely. Ao, hitantsika eo zany. Tsy olona mamokatra izy, tsy zanaka, tsy inona. Anà io kony tsy torika e, tsy migadra e. Sao de tsy hainao. Torio ah! Na zanaka commissaire efa bevoka io tsy migadra za ke anao tsinontsinona ty, ino antony tsy gadrany zany? Mbola tsy hainako ny tohiny igny e. Tohiny inona? Anao nga magnano azy io ke tsy mahay tohiny? Hahaha! Efa haiko tohiny io sy fiafarany io ah! Fiafarany io, atsika misaraka, anao very bala. Tsisy. mpangala. Ho hita e zagny. Hety. Eto tsisy misarika zegny. Azovy olo anambady olo tsy miteraka. Anao! Huss! Raha tsy adala raha Dede ka hiditra amin'ny atody lamoka. Dikan'izegny aholo lefaka na mijoko ato e. Efa fialako azy eto kony io e, sao de tsy haina. Ha! Anao ty. Ary ndako magnaraka azy e. Aiza taitra? Aiza taitra? Asa tsy tifitra edy magnampody de navy akagny. Ah! Zay efa tsisy fotoagna iresako aminao, ndato izy dia anao mandeha mitory anakahy agny. Anao edy ka ndao miboaka agny. Anao no mandiana. Anao momamo, anao mandiana koa. Ambilay angalako boay koa na io. Ah, mandroso. Afaka miresaka Siri. Ah, ino moa raha tsy afahantsika mikoragna rô? Mandroso anambotra tra. Ah, ke anomboka avy eto tô o. Ino moa koragnanareo? Avy akamo le olo nafarigny? Ehe, izy mbola tsy avy e. Hehe. Tsy tian'ingahy io dôko no hajaigny. Zegny ko raha mahagaga za amin'ologno zeo e, re hajaigny tsara tian-dre. Dikan'izany tiany dôko ny hanamboaragna azy. Eh dôko tiany izy hiaigny magnaraka tanàgna jiaby igny. Daho ary fa tsy maintsy zay ny vahaolagna malakilaky ny hanamboaragna zay. Magnaja anah sefo. Ah de ino zany ny anton-dianao e? Ah, azafady sefo, ohatran'ny karaha mahadiso tsy hilaza azy tao aminah. Ya, tonga de volagno. Zanak'anah baka mianatra akôro. Ya. Ah, tamin'ny haligny sabotsy raiky zay, misy raha tsy azoko, misy ngiahy raiky zay niandry azy amin'ny lalagna. Ke zay nantaniako, za mandigny ôlogno izy. Ke avy teo nandeha minitry vitsivitsy, avy zany le zanak'anah, nagnantso hoe Siri! Nody nagnano sary fanigny zany le zalahy. Ah, zany dôko le ngiahy tegna mpagnelingeligne azy. Hehe. Ah, ya, tohizo koragnanao. Ah, fa zany fa anton-dianah eo andeha hilaza zany. Ah, ya, ehe. Isaoragna zany anao maha namagna mpiara-miasa. Ino e maha namagna mpiara-miasa antsika io e? Ya, dikan'izany marigny fa tiany ny hajaigny ka mizava namagna araiky ianao miaraka amin'ny zaza adala io. Voaraitsy. Liliana! Ô! Avy aty na malakilaky. Anao midira an-tragno akato. Anao miaraka amin'ny brigade miaraka polisy araiky mandeha amin'ny tragnon'ingiahy zany agny. Samborigny izy kôfa tsy tiany hajaigny mandeha aty. Aty zay mifagnazava. Humm. Lasa anao e! Aza ta avy agny zany zavako anao. Ia papa. Ndao. Ke ino moa koragnanao madame? Kizima higadranao ologno zegny. Kôfa tsy tiany hajaigny aleo izy akôtro hely amy tragnon'ny zamany ao izy maka saigny e. Ana mekimeky hagnagadra azy, ke zôvy ave ho papan'ny zafinao e. Ha! Fafadianao zôvy moa? Izy nagnano azy. Ke za, ke vinantoko baka tsy tiako gadragna zegny e. Ka tsy mahay mandiniky ke, tsy mahay raharaham-pihavanagna. Eh, mahareta fa tsao izy mbala ho avy e. Fa tsy tonga de efa hagnanognano karaha zegny. Afa mandigny samborigna ohatran'izay vao milafidafiko hoe zaho, zaho, zaho. Antsovy ny tsotra tsy tonga. Za nga olo lefika anazy. Ody, azafady madamo, zeo nisambotro Radede, asa aiza izy? Mah! Izay nahita anare zaradra e, fa lôsy nisaoty varavarankely tonga dia efa mamalagna anare zay. Ha! Hilefa zany ngiahy, maty izy niany. Ha, lôsy rô izy nilefa. Nilefa aiza rô? Niboaka varavarankely zany nisaoty fô izy nagnaza fa lôsy konay alô tsika. Ary izy rô aigny agny e, tegna marigny. Malakilaky. Hey! Hey! Afa, fiky. Any amin'ny jononay! Maty rô nanianay! Igny nao! Oay, fa mitifitra ery zalahy reo. Ah, nenakalaky zany e misy koa e. Hey! Eh! Alô aragny malakilaky fa mafy rô filifan'ny laolo igny e. Alamo bakagny e, za mbakato fa lagnatria akagny izy. Niany takatra fogna niany. Ya. Moy, ary tsy hamaly rô, zahavo izy ndraiky misy basy an-tagnanazy e. Mo, anao e, anao e, anao e. Eh, anao rô mijanona e. Amila tifiriko beky igny. Aza tifirigny, aza tifirigny fô manjary mampanahiragna atsika. Ambilafo, igny ihany takatra fogna. Ary anao basy. Oh. Hitanao rô izy ndray rô mitifitsy e. Anao mitandrema fa tsy avoany. Ya. I rô ialantsika e, tsika mitady élément maromaro fô izy ndray karaha hanahirana. Zany koa ndrô fô atsika roa fô baka agnaraka zy karaha tsy ho takatra. Tegna marigny. Alô tsika andeha amy sefo agny. Atsika andeha amy sefo agny moa tsy handrôfagna atsika matiny atô. Ya, alô basy atsika mipody e. Samy zanaka mpanefy ty. Eo manana formation ela be fa he, variako. Ary ato cartouche ato zaka mbola maromaro izy ato. Ha, aleo aloha to de andeha anaty ala fa to tsy miakatra tanàgna eky e. Ha, haiko be ho fokonologno regny fa maharaka mahazoazo onogno hoe tany misy zaho. Ha, ha. Aloha, bonibony akato fa ho ratsy raha raha ty. Ha, asa na nisy voa raikiraiky amindry zalahy regny. Asa aloha sarizeko tsara fa vao misy manadalana ka tonga de riaky. Za ato ato manomboka zao anakagna olo mody haligny. Tonga de sakanako, vonoiko izy koa tsy mahay, tsy manome vola. Hein, vadika jiolahy ve lesy niafarany raha dedea. Avelao any e. Za de vehivavy iny koa ne tody lamoka tsisy raharahiko an'iny e. Hein, tsy raha misy zaza tokony ananana alahelo. Papa hela rô zare igny zazandre fa mijoro igny. Anady za mandrimandry akeo e. Anao amy santiko mahazo raha anao amy santiko mahazo anao agny ke amy bureau ataondrianao ato tsy fandriagna. Andraso ake fô. Eo ma mody magnano tsy mahadigny eo. Tamin'ny re tagny moa nanakôry fizotran-draha tagny. A voasambotra izy sa tsy voasambotra tamin'ny re tagny io za? Za ko nody taloha za fa midoro igny fô. Ah, rendraso eo. Rendraso ake mipitipitra eo anao. Zany ko kely mbo avy ake ngiah zany. Atako mahay za tsara be. Chef. Ah, mandroso zalahy. Ino kabary avy agny? Volagno, volagno e. Tsy azo commissaire e. Tegna tsy azo. Ino tsy azo? Radede. Le olo nirindrinareo zany tsy azonareo zalahy? Ya, tegna tsy azo izy agny misy basy e, tegna tsy haiko tany inona Tegna misy basy. Mamaly le Mamaly izy zahay tsy ko voatifitry. Sintranay zahay andeha hangala renfort fo ke. Ke izy moa nilefa nagneza? Ah, izy nitsôfotro agny agnalankonko agny. Ya, mangalao dimy eo zany areo miaraka magnagny dimy lahy. Fa zany baka sefo mahagaga zahay amin'ny fomba akory nampisy basy azy. Basy le tegna mitovy amin'ny hinay reto basinazy agny. Ary taiza zany zalahy? Ke zany baka raha anotinianay zahay, anotinianay ho anazy e, sefo tegna tsy hainay. Asa sao de basy very le nagnadihadiana zahay igny zy. Ah, tsy diso zany ny eritreritry. Hehe, Liliane zay. Eh Liliane, namena basy moa izy agny? Ya, nameko basy. Fa avy tsy manjary. Zaza tsisy raha ilagna azy. Anao mangina efa ampiako ndraiky io. Angala baraka ologno eo. Anao miala eo, ndao mandeha mody agny. Ndao zalahy, ndao mangala élément ao. Mangala o dimy akao anareo miaraka mandeha agny. Voaresy. Ataovy hevitra tsy maintsy azahoagna izy zay. Ah, zahay koa misy élément ndraiky sefo tsy maintsy atanay hevitra azahoagna azy niany. Ah, de mitandrema sao de voatifitry ny loha be io. Ya, Ya. oui chef. He, matiky tsara Liliane igny rehefa tonga any tragno za. Azovy eky magnonkogna androny be to. Azovy e! Azovy manazany akao e! Anay ihany koa tsy nenagna. Ao anay ihany manjary gardienne hantany. Sokafy ty trano ty. Radede. Mazava ho azy. Sokafy ty. Midira. Aza mahery fihetsika fa basy ty. Mazava aminao zany? Oa, nagnino moa za tana raha magnan'io e? Zaza mpagnay io. He, anah nahitako tsikombakomba raiky tamin'ny polisy reny teo e. De faly ery mihitsy anao nahita anakahy nirinjirindrinja re tagny. Anah ko nagnano raha tsy nanjary e. Tifiriko loha be nao. Oa, atana ino moa basim-borogno be? Basim-borogno, ha? Ma! Ma! Oui! Ma! Tapatapaka tongotry latabatra anahy re! Ary ino moa raha nanifirana azy io e? Ka basim-borona ozy lohanao ka. Basim-borona izy igny hitan'ny masonao eky izy iny ka. Ha? Latabatra kony tsy vorogno e! Tsotra kely zany. Aboao hanigny za ty hihinagna. Afa tsy hanigny. Ampango fô kony tavela e. Ah! Mbola mety hohanina zany. Aboao atao ampango zany. Izy reto agny. Ary kabaka anao zany ratsiratsy. Tsisy tsaratsara moa. E kony tsy vôla e. Mba mitadiava asa anao amin'ny manaraka izy koa mbola tsy voatifitra androany. Mazava aminao zany? Ke raha dianao akato mbola andeha hagnorohoro za fogna. Ka raha vao miray loha amin'ny fahavaloko dia fahavalo ihany koa aminakahy. Ninà koa ny zavatra nilainao e. Mangina anao? Sa mila tifiriko ilan'ny hongotronao io? Ehe, za tifirigna edy e. Ary za io moa tegna fa tsy tia anà. Anà nga mbola tia dahalo koa. Hum? Afa dahalo moa anà io akagny. Ha. Aiza de be resaka, aiza de be resaka. Ary tsy ampy sira izy ity zany? E tsisy sira kone. Na mba hangataka sira amin'olo ambadika ao de tsy azonao mihitsy. Ha! Za tsy mahavita mangataka sira amin'olo zegny e. Ary tsy polisy igny? Aiza? Ha? Ha? Averiko raha izy. Anao, aiza misomonga mahery fa za zay fa tsy mikidikidy. Tanà za tsary nomoe io. Kena zay ho andreza. Tsy azo ambara. Tsy azo ambara fa ty tsy maintsy misy tany andriana. Fa eto sakafo volagno amin'ny namanao fadio mody hariva. Fa za zay tsy maintsy misambotra ologno zany ihany. Tsy maintsy mamono ologno araiky. Ary aza mandehandeha aminahy atao haiko fa hamono olo zegny. Ha? Sana mila vitaigny aloha anao. Ataoko amin'ny vadisinao izy ty. Eh. Ha? Za kasa ianareo. Ary mandongalitry, mandongalitry. Malaky. Ia, ary mifona rane. Mandongalitry za. Izy igny, tongotrinakahy ilany fa mandongoalitra edy e. He, daho ary. He, satana fa mbola vadinao. He, zay fa amin'ny manaraka koa. Ametraho hanina tsaratsara ataovy matsirotsiro ô amaray. Tandremo mampiditra polisy ato. Tifiriko miaraka amindreo ato anao. Zay fa veloma anao. Tegna andeha ny polisy e! Ma tegna tsy hevitra raha magnanto hoe ndraiky za hifaty be kato. He, anà ko mipody fanindroany. Hitanà tsara fa polisy manambotra anà. Aby lay polisy regny raha ataoko an-tragno ato. Tsara hitanà zare mivôny akato, podianà mazagna zavanà izy. Ah, niany farafaran'ny volagna tô anao. Igny misy ologno araiky. Izy niany mahazo ny raha izy niany. Ah! Mijanona anao ramose, mijanona. Salama tompoko. Hein. Ah, andeha zao manao io. Zay avy nalaka vola ke, ody avy nalaka vola tamin'ny banky, ody zay. Bon, aiza ty anaro? Fofok'aignonao sa vola avy nalainao tagny zany? Tandremo fa basy ty mariny sofinao toy sao de tsy hitanao. Vola fofok'aignonao ty ako. Ary eto atao vola rô. Ty izy ka. Zay, nda aminjay baka anaro voa. Iamy. Anay baka tifirigny helo kongotro anay sy fatesanao ahy. Oye! Vonjenareo! Vonjenareo! Oye! Misy mamono! Vonjenareo fa maty! Mivolovolo anao. Ah, marina. Aty firy fa ivongo sagn'olo rehetra. Misy raha ratsy. Pody. Egny sy nipody fogna sasany. Hita fa tegna mahay mitombo zany tsy fandriampahalemagna eto amin'ny tanàgnantsika. Ka noho zany, efa tonga teo zany ny vadin'i Radede zay nagnandefa plainte fa nagnorohoro azy tan-tragnonazy tamin'ny haligny zany vadiny. Zany midika fa efa nivadika biby zany Radede hatram vadiny saiky nambagnina basy tsy haiko vonoiny zany tantragno tao, zay voalaza fa voatifitifitry ny tongotry ny latabatra anjareo efatra zany. Koa tsy nagnome hanigny azy zany vadiny dia voatifitry izy zany. Ka hilaza ho avy hariva tô hozy izy Radede. Ka noho zany. Are zala minday élément maromaro mandeha an-tragnon'ny vadin'i Radede. Ke ao zany atanare hevitry hiambesanareo hahatongavanareo mba havian'izay Radede zay atô ary ho voasamborigny rehefa takatra. Koa mba kadalareo izy asio tifitra tongony fa aza atao amin'ny tany mahafaty azy. Voaray! Voaray sefo. Ary izy io ma sefo zero lafigna moa sa midonga élément maromaro? Asa! Are fogna fa tegna tokony ho izy zany, zany tsy vitanareo roa za. Akory zany? Tsy ho vitantsika ro lahy zany. Zany efa antsika zany. Satria zany baka raha hijoko ologno. Izy miditry an-tragno fa samborintsika vita kabary. Zay, zany efa antsika zany. Ya, voaray zay sefo. Ya, na de zany ara tokony mel-mel fa sao de fogna hevitry hamonoagna anareo zany ny tanjogny ny vadin'i Radede ndray. Aa io kofa hitanay ho ratsiratsy baka tonga de efa asianay ao ingahy Radede io. Ouh zahay ndriky baka tsy mety ho voahazo antoko, izy koa mbala zahay fogna ny miasa amy tanàgna tô tsy maintsy mandry fahalemagna eto, matokisa anah sefo. Ya, sady zay ny maha polisy ny polisy antsika mandray andraikitra amin'ny zavatra rehetra mitranga eto amin'ny tanàna. Zay fa omen-dalana. Zao rogno e, atsika hinday namagna hely araiky fô sao de sagnatria ny vava loza raha tsy haintsika, misy voatifitry araiky amintsika, tsy voasambotro igny. Zany tegna mety zany Tegna e. marigny. Ke mba hiarovagna zay loza zay zany, atsika hinday élément araiky. Ave sagnatria ny vava misy voatifitry araiky aro lahy zany, papy izy hifototry amireo, tsy maintsy voaray fogna izy. Ia. Ary ke zao ataontsika fandaminagna le raha edy e. Le araiky indesintsika io apetraka antsika ake magnodingodigny varavaragna ake. Ya, Antsika roa zany an-tany, mivoana an-tragno. ya. Ya. Apetraka antsika aray, mifandamigny zany antsika telo lahy, aro lahy an-tragno. Ya. Fa araiky an-tany. Araiky an-tany miambigny izy miboaka milefa baka. Ya. Zay zany anaovantsika azy rogny, ary zôvy indesintsika rô? Ah, tsika angala angala ralava igny. Ralava indesintsika? Ya. Tegna marigny. Igny zay mbô mavitribitriky mbô tsy mila olo dabodabo indesigny amin'igny fô ingahy Radede igny tegna fa niditry biby izy igny. Ah, igny kony koa tamin'ny antsika nagnindry azy teto igny koa tegna raharaha zegny. Mbô voaray efa igny eky izy ndraiky tô. Ela nagnorohoroan'olo tamy tanàgna tô zay. Zay rô fô atsika dôko andeha e. Atsika andeha atsika. Atsika zay andeha angala ralava ato amy bureau ato fô izy zay mbola mandika raha sôratra ka zay. Ia. Ody. Ah, mandroso anare. Ah, zahay donc lagnilagniny eto fogna e. Zany? Ah. Akory ana zany? Ah, tsy zany izy fa. Ah, somary manana hirigna hely baka sy toy ato. Ke ny raha dianay hoe. Andeha hanambotro ingahy jiolahy igny. Ah, mbola tegna mbola tsy lera faviany zay fa anare zay tegna fa magnamboara tsara be magnamboara tokony tany hivonianare. Ya, ke zao anaovantsika azy. Ah ah. Zay ndre baka telo lahy. Ya. Ke araiky lahy aminay zany ambelanay ao an-tany fa zahay ro lahy ndraiky ampizavina hevitry hivonianay farifarian-tragnonà na ambany latà. Na ambany latabatra na ambany koboany. Ma ambany latabatra izy avy varô direct fa hitany fa ambany kidoro e satria lafim-pandriagna anakahy agny antako lavalava be ke re tsy hitany avy a. Ah, zay anaovantsika azy ogna tsy. Ah, zay tegna za fa igny bôka plan narahatrantsika avy tagny. Ah, ah. Pare nare? Fa zao amindriky edy e. Ah. Anà izy koa miditry avy agny. Ah. Aza mimalomalo aminazy fa tambitambezo izy baka mahamora fisamboranay azy. Ah, any amin'igny ndraiky calme fô nare fa. Na izy kone tegna ataovy mitsy hevitry hifampitologna hely nareo e, mifampitologno hely zany anareo, miaka GV o, manambotry foagna zahay ve. Ah, ya, mora ndraiky amin'igny. Ya, zay e, zay e donc aiza ambanin'ny rô fandriagna rô Ya, ambany aka fa magnamboara pare fa tsy ho ela zay havy e. Ary ngiahy miampa ny raha nagnamboatra moa ngiahy nia. Azo Ralava. Ya. Ô Ralava, anao miamby amin'ny sisiny arô e. Ya fa pare zany izy. Ya, ary aloha basy e. Zay, andrasanao eo izy e. Aa, eto za miandry azy. Ha! Ary karaha fa misy polisy karaha tamin'ny atody lamokany roa. He! Daso ary te hanatonako akaikikaiky. Tonga dia tifiriko ty ka. Voatifitra ty tonga dia hoentiko lambany. Mety mbola misy namany an-tragno ao fa tsy hay. Firy marina isan'iry zalahy reto. Ty aloha vitaiko ty e. Mba mizarany mba misy maty ihany aloha alohan'ny za ho fatin-jareo malôha. Aoka! Ha! Tsy mahay anakahy! He! Alako malaky lamba ty. Oh, oh, ra. Tsy ry nabasy nipoaka teo e. Izy zany mipitsafo. Oa, ary tsandrô ingahy Ralava voatifitra ena. I tsy ry nama izy moe zany. Zany izy moe. Iny ihany tsy maintsy mitsekefo. Barika! Eh! Ah, tsy hiditra eky. Ha! Tsy hiditra zany rogno e! Atsika hiboaka e! Alô malaky atsika zay. Alô. Ana ana avy fenêtre ke za miboaka. Ya, nda nda alô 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 kone alô fa alô ziko ny zigny e. Egny! Hey! Misy anao malaky. Nagnaraka mar zalahy igny. Amitsôro amitsôro. Misy anao na malaky. Igny nao. Ay! Ha! C'est grave. Izy zany raha. Oh, ratsy raha ratsy ratsy. Oh, leka ana mijanona ke. Any andro voatifitra e. Marato anao allo izy. Ity anaty ala fa grave raha ratsy. Kindre satroko anazy, kindre satroko anazy. Ah, raha malakilaky leka tsy takitra rogno e, fo tafiditra agnalan-draha zegny ndre. Satroko anazy. Oy, tsy izy napoaka satroko igny. Ary zy mbô mahay miafaka mandeha maty. Mariny ofana marina ry zalahy regny. Ah, allo ivônivôny fa tsy hamaly tifitry manjary hitanjare. Ay, etandreo anaty maizigny ato regny tsara pisika mahita haligny. Ha, hainy mboany rô. Tsy haiboko ne. Farifary mireto fo ndraiky zay hoe mireto fo, mireto fo. Mipitsa igny babe. Zoro e. Atsika impody. Ha, aha, atsika tsy impody. Aha, nipitsa igny fa tsika hefa nigny atao. Tarignezy, tarignezy. Grave anie raha tô e, satria namantsika ko nata e. Zay ndraiky baka. Le Ka lamba zay indrindra tonga. baka le mampody atsika. Namantsika nefa naty izy tsisy tsisy atsika izy. I tokony hila hevitra hely amin'ny commissaire atsika andaminantsika ndraiky le plan. Na zany ndraiky tokony mandiniky hely aloha atsika atsika himpody. Mibanako lalahy rô. Milata ty danitra. Zany edy rô tsy omby e. Mibabaka. Mibanako mafy e. Miboahebaka. Eny any tsy maradedeo anafo. Tsy miboaka roe. Ah, tsy karaha impody e. Impody. Tegna impody atsika Kay fa. mora hikoragna avy agny amin'ny commissaire akagny. Eh, tegna tsy tratra e. Zany fo anaovagna azy. Satria ao tegna mahery vaika zany le basy indesiny fô. Ah. Ary izy koa moa somary lavidavitra tany nisy azy tamin'ny helagnelagnantsika. Ary atsika basy rô andeha fô lava loatra koragna zany e, tsy alô tifiriny koa tsika tony a. Atsika andeha. Alô e. Liliane, ao zay nday panier anao io edy. Oa! Ana toa malaza polisy. Aiza taitaitra. Niofana polisy anie tsy ela. Vao nomoaly nomoaly za nahazo an'ity teny ity. Efa polisy national. Ah, zao ah. Sao de anao mieritreritra hoe maty Radede. Mbola Radede vaokany ty. Miseho azy mafy ry zalahy reo fa indry tanaty ala fa tsy tafavoaka. Ka noho izany, io zaza anaty kibonao io mbola velona babany. Sao de anao mieritreritra hoe efa maty babany ka andeha hanambady olo hafa. Sagnatria! Ho miaraka amin'io anao fa tandremo a! Ary tsy enao namono ralava zany karaha regniregniko zany. Eny e! Hitako anie fereta-tory be ao e! Fa tsy rarako zany, fa valiko de tsy maintsy tsisy fitsitsiana aminazy ary tsisy fandeferana ao koa rehefa samy mpifahavalo. Ana i lasa dahalo, nanignenako nagnomena i basy eh! Aa, nenina anie tsy any aloha fa aty afara ihany e! Ary za misy fotoana ndraiky tsy manenina satria hitanao vola maro be reto, soloa lamba grossesse-nao io avy eo mividiana kapa anao, de ambim-bola tarimio any hikarakaranao ny zazakely, ataovy Dede kely anaran'io raha lehilahy. Zay no mba fiangaviako aminao, raha vehivavy kosa izy de ataovy Didine. Arafrian moa ze tombo entina magnaraka ana. Ayayayayayay mbola tsy aminao geda kibo magnan'io malôha. Ary aiza mitomany hely agnaraka zaho aby satria tegna fiainana enjana de enjana any, mihazakazaka isan'andro ary toeragna idôhagna agnatin'ny adiny araiky tsy idôhagna eky amaray sy afaka amaray. Ary tsy vitan'izany fa fomba fitifo miovaova isan'andro. Zao za zao polisy. Amaray za fa tsy polisy fa mety efa lasa pasitera manao cravate sy ny tariny. Ka noho izany, aiza maniry hiara-hipetraka aminakah malôha amin'iziketo izy. Fa mbola ho avy ilay maraina vaovao izay anteranao mariny zaho amin'izany fotoana izany. Harafiriagnana misy fagnahy. Ary izany anie ohatran'ny hafahafa ny teniny izany e. Ah, fagnahy aloha misy ihany Liliane e. Fa fagnahinà akato, ataoko angamba fa lasa lavitra tsy mitovy amin'ny fagnahin'ologno aty an-tampon-tanàna aty. Zany hoe mahasaky mandatsak'aina. Tamin'jinkonay, natà tsotra, nivolagniny tsotra hoe, Anà mandia anà agny antsovon'ery papako. Anà ve tsy nandeha tsisy roroka eh naho gadra. Afa i faran'ny fiainagna ty anà. Ka raha nandeha anie za tamin'iny mety ho faty ny niafarako ary mety higadra ihany koa satria ologno ray koa migadra am prison ao mitovy olona maty nefa velona satria tsy mahita zavatra misy aty an-tanàna mifaha be akao ao ny mandefa maloto retraretra anaterana hanigny tsy hay na hanigny avy taiza io aterigny akao sakafo tsy zarizary fatoriagna fa tsisy koragna eky ka aleko malôha misafidy antôy e. Zay ray maty na zareo na zaho zay rindrin-jareo isan'andro vaky. Ii tsisy zany. Zay fa tapitra lera ipetrako aminao, iresako aminao satria iny efa misy polisy hitako mitoditodika iny fa mbalao za hiala hely malao regny na. Ame tsodrano e. Tsodrano omeko anao miteraha soamatsara, haiko fa 3 volana sisa. Teraha soamatsara, ary tandremo magnadino zaho, regniky anao manambady olo hafa defa mivognoasa fa maty zaho a. Vonoiko anao ry izy ko regniky manambady olo hafa. Saiky na. Saiky, satria mamadika za de lasa fahavaloko. Zay fa veloma anao. Ya e. Maroroa taiza. Ke anareo nandeha faritra tao moa zalahy re partie n'aiza mety tokony fantenterana na fitsangitsanganana? Ahitanao commissaire? Ah. Hitanà io voadon'ny mokonazy aroy? Ya. Misefoka ake fogna izy isaka izy milefa izy hindrinay. Ah zany hoe zany ampariparitiana eto zany fogna fa fivonivoniany io. Ya, farifary amireto izy miditry any agnalan'ny misy vodiny rafia miaraka amin'ny halahalan'ny mokonazy regny. Any tany fomboany. Ke izy nirindrina ry avy tan-tragnony avy agny moa nagnaiza ny lifasany? Magnatò magnavatra amy tanimboantsika zeto i. Zany? Ya. Ary izy eto moa tsika ze zany tokony milagninaiza farany hijanonantsika fa atsika fa ela naviantsika zay mbola karaha tsary nahita izy mba miela. Ha! Ary ino moa raha tifirinao araiky irô? Ah za mitifitry io ogna amboa io fa karaha nihoahoa izy de. Ha! Amboa zalahy re mba fitifiragna, tsy ôlogno. Ah izy bôka nikarôsaka igny heveriko raha olo mijekijeky. Ambarana Radede. Ya, afa mailoko ne. Satria izy tegna fa tsy mitsitsy. Ary araka fadinihanareo tsy mba mitagna hody ngiahy matoa izy magnano raha karaha i. Tegna tsy haiko ny tsy haiko aminazy tsara be fô zany ndraiky tsy ao anay zany. Izy koa voa basy zany malemy fô hodinazy zany. Ary tandremo tifitrinareo ma voa civil. Ouh zahay ndraiky tsy mety mitifitry olo tsotra. Moa. Matokisa ndraiky amin'izany se fô tsy mahavoa civil zany tifitry ny. Ha! Andraso hely fa magneno téléphone zany. Allô? Allô? Anao zay mitongava amin'ny maternité ty fa ino niteraka zanakanao aty? Ah, ya, zany. Ya, aza magnano tsy avy e! Ya, ma za ndraiky havy fô tonga de mandeha amin'ny hôpitaly agny zegny za. Ya, tonga de fa miakara agny. Ya, ok chérie fa za zay zany tonga de ho avy agny. Zay zalahy fô. Ah, manakory, agny izy? Ehe, fa hoe teraka zany zanako igny ke tsy maintsy vonjegny à l'hôpitaly agny. Ah, heveriko raha fa radede à l'hôpitaly igny ke. Ah, zay efa ravoravo. Ah, zay efa tsy kiravoravo voaray eh hono. Aha, atsika zalahy hody eh. Ke hody zany atsika. Atsika hody fa mbola misy fotoagna fo atakaragna radede igny. Ya, fa mila mailo lalandava atsika ary mila vogno. Ah oui, chef. Ha, ary hitanareo tomobily mandeha mafy be igny. Azonay ologno izy igny, mbô gafy kosa amizigny. Ah, rondrinare zalahy, nda rindrinare fa za tonga de fa andeha hody. Ya, ary zay fa izy eh. Ya, andeha tomobilinareo. Za aloha tsy magneky zany e, atadidinina anao avy aiza io? Na hiadany zay fa igny de tany Dede tsy raha ilagna azy igny. Za kony papa izy koa tsy magnaraka zany za vonona e. Ho hitako baka ny hamonoana anao e. Izy moa nitarimy anah hatrizay ke hamono anah ndraiky. Zany ozy izy gny e, vonoiko anao e koa tsy tadidinina agnarana zanako, izy koa vaiavy magnanjany izy koa lalahy ndraiky Dede kely. Hehe, ologno tsara vitsy ke moramora vonoigny fa tany karaha i. Ho hitako ny hamonoana anah zanako e. Aza taitra fa za magnano agnaragn'io. Ha, zafiky ke hitanareo torotro agnaragn'olo magnano raha tsy manjary io. Mba taiza ma nahaizana magnano agnaran'ologno? Zahay vaiavy tokony magnano azy fa tsy enao. Ino moa tsy aizako zany? Za dy nagnano ny zanako io kely e, nagnino za? Ehe, mba anjaran'i dadiny koa magnano azy. Ya, fa izy tsy mila dede na didinina zany fa tsy lasa e. Ary zegny vadiko miady aminazy ndraiky e. Razoko tsara zany baka fitiavana avy natinany agnarahana zay nikoragna zay. Tsy hoe zegny baka fa zegny ko mba miadimiady aminazy e. Tanao agnarana zanakatsika na tamy mitovitovy amintsika e. Tsy mila. Ke zy tadiavinao tsisy babany zegny tsy haiko io. Na babany efa tsy magnaja tegna anazy kely e. Aleo izy tariminy dadahiny, dadahiny afaka mitarimy azy. Sady igny anie dahalo e. Matoa tsakaragna hilahila masaiky mamono ologno. Na dahalo fa igny fa anjaran'ny vinantonao eky ataonao kôry. Za tsy manambinanto igny, sagnatria ny vavanao. Ary tsy afaka sasagna vadiko e. Tsy haiko fa na tsara azy baka ngiazany tsy haiky. Fa za ko mbo haiko, asa ino raha azo azy. Mamane, maman'i Liliane. Ah. Ary izy io vola avy ro. Pasitera eky zy. Zany, za baka fa tsary nandeha nivavaka ke fa tsy azoko onona, mety efa nisolo ndraiky pasitera ka io. Salama tompoko ô. Ah, salama tompoko ô. Eh, tsara e. Ah, magnontany tsy mahadiso zany izy olo tagny zay ke mba asa mba azovy anao azafady. Ah, raha mibikabikanay zao aloha no jerena de za moa pasitera Dede, mitondra fiangonana ary ampitan'ny goudron ary. Naheno zanakanareo teraka moa amin'ny maha pasitera anay de mba mamangy e, amin'ny maha mpiray fiangonana. Ya eh, isaoragna anà Pasitera amin'ny famangianao zay tera-bahony nay zay, ka hita fa tegna ray aman-dreny am-pagnahy marigny anao amizay. Raha mba fantatrao mantsy eh, ray aman-dreny am-pagnahy tsara anao niany. Ya, alohan'ny tena hirosoana amin'ny famangiana moa dia vavaka antsika aloha, vavaka antsika aloha. Ana mo hivavaka ankôry koa sery ô. Ya, azafady. Serinao avy aiza moa io? Tsy haiko mihitsy le zavatra tiany tenenina tompoko ô. Ka hivavaka antsika aloha tompoko, hivavaka antsika. Ana mo pasitera tafriagna a! Dede, zanakatsika kony vaiavy e, tsy tian-jare agnarana amin. Za zany e. Mazava zay e, aza mihetsika anao ramose. Ah, azafady commissaire. Aa, afara tagnana ambony. Aza tamin'ania danjanako papa. Io moa Dede sa zovy? Ah? Za indrindra Dede tompoko. Ka alô ataovy afara tagnana hafa asiagna scène zalahy. Ka zany hoe commissaire andeha mangy e. Anao Dede takatra fa magnano raha tsy manjary. Alô afara zalahy. Tô afara tagnanao. Pasitera avy aiza? Heveriko fa pasitera marigny boka anah igny teo. Zay ma raha baiboly aminareo fagnofagna fagnovoniagna talenta tsy manjary nareo avy agny. Mpagnano raha tsy manjary marigny anao. Alô! Oka re tompoko. Alô malakilaky zalahy. Aza tamagnany papa. Za raha mila tepaka miaraka aminazy eo. Eo are sy mamanà fa ty tsy maintsy aterigny agny. Lasa zay e. Alô tsika rô. Ya. Anà mandiana rô. Ah! Malakilaky rô. Aza mitotomagny eo. Ah! Zay anavy magnano mahatsary manegny. Avy amy vadinà tsy miteraka anaovana raha magnan'io. Na farigny am-pagnajagna tsy tonga. He ma misy ologno ankilifahinao amin'io? Anare zalahy ologno managna vady. Ke rehefa misy problème ao agnatin'ny fiarahamonigninareo ao, zara-bady ndraiky raha atanareo. Zany tsy vahaolagna. Rehefa misy zavatra ohatran'io, alamigny, mifandefitra reo ao, mifagnaraka amy zavatra raiky. Ze na ze o nagnano raha tsy fatà ndraiky, niafara amy dahalo. Tsy vitan'ny fisarahagna vady, fa mbala mangodagna zanak'ologno koa tsy ampy tagno. Eo voafarin'ny ray aman-dreny voafanigny, magnano olo tsy fantatra, milefa, tsy hainao raha atà. Zany tsy mety. Farany tsy mahazaka tanàgna, lasa milefalefa. Io tsy fatao amin'ny fiainagna io. Zany edy rô agnanariko anà fa mangala ondraha anà kofa afaka amin'ny raha ty e. Hita fa tegna mampalahelo ana zeo satria tafiditra ao agnatin'ny fianakaviagna anà fa saingy tsy mety e. Fa tsy maintsy ampiharigny ny lalàgna zay misy ka voatery anao miady sazinao. Miala tsiny aminao vinanto koa e. Allô!